Agnay aty ambala de visy par lala satria lazaina fa samy maharaka fa vao magneno radio de resaka kilalaka. De lazaina fa sarotra mivoasa. Agnay kilonga lahy sy kilonga pela ambanivohitra. Fa tsy maharaka ny lamaody ataon'ireo androva fa miroborobo lamba maro loko sa mba mety miova. Izaho anefa no aza adinonareo. Fa ny fiainanay tsy mba mitovy amin'ny anareo. Satria ny anay hajaina ny zava-pady. Koa raha fitafy hampijiny anaovana azafady. Nenareo any an-drova mantsy toa hafahafa zay. Tsy mba mihambahamba akory na eo anatrehan'ny ray. Fa any anay vao hitan'i dada ny kilaoty dia bedy mafy ny voatoraka kaopy. Vao tsy misikina lamba hohanina manao akanjo lava dia hafahafa zany sao miditra eo i baba. Dia gaga ianao raha ilazako fa na ny vadinay aza dia vao sa nahita ny sakafon-jaza. Indrindra moa fa hoe vatagna sa misy lamba? Tena aoka tsotra izao sagnatria ny vava. Tsy agnay akory ny tsa maharaka fa nenay efa filamatra ny fanajana olom-pady fanaovako azafady.